Tsara ny vokam-panadinana ho an'ny lise privé soafianatra satria na dia teo aza ny amin'ny anara-pahasalamana izay natria ny firenena dia 1800 ny tahapahafahana CEPE sy BEPC atao amin'n'ity sekoly etsitsy azotafo ity. Andinindiny avetrany. Vokam-panadinana teto amin'ny soafianatra izany dia nafinaritra tokoa ary nisorana an'Andriamanitra satria ny CEPE dia 1800 ny BEPC 1800 ihany koa. Nanampiana izahay aloha satria efa nanao izay mety ary nametraka izany fanadinana izany tanteraka teo anampelatanan'Andriamanitra dia nisorana azy betsaka ny vokatra aminao. Raha tsy mbaratelo aloha ngamba tsisy hoe zavatra miavaka fa ny ankizy tena hoe apetraka eo ampelatanin'Andriamanitra ary ampianarina manakana fiainana amin'Andriamanitra. Fa roa manaraka izany vao manomboka mihitsy ny taom-pianarana dia efa manaraka izahay ary arahana hatramin'ny lesona hatramin'ny devoara. Manao vizahana kahie mihitsy izay isan'andro mba hahafahana mahita ny asan'ny ankizy tsirairay eo an-dakilasy ary ihany izay dia efa manarina an'izay mety ho lesoka. Tamin'ireny confinement ireny izay a tsy nitsahatry ny nanome devoara ary nitsara izany hatrany hatrany. Dia voniditra moa ny ankizy dia naharenina arak'izay azo atao nanaovana rattrapage ary nomena exercice sur exercice mandrapahatonga ny fanadinana. Tsy atao makivy ny tsy fahavitan'ny taom-pianarana tamin'iny taona lasa iny. Rehefa nampahafantarina izany ny ankizy azo atao tsara ny miratrape azy. Ny fomba ataonay izany a dia manao résumé na leçon a dia manao exercice izay no anaovana anazy hatrany hatrany. Ny mpampianatra efa manana paikady mahomby ahafahana manatanteraka izany. Ohatra zao raha raisintsika ny matière scientifique dia ny fampiarana anao atao betsaka atao misimisy mihitsy mba hahitan'ny ankizy ny teknika tokony atao anatin'ireny zavatra ireny. Dia rehefa folaka tsara izy moramora ho azy fotsiny ny mamosy manoy sy mandray an'izay taom-pianarana manaraka izay amin'ny programma manaraka izany. Fidirana eto amin'ny lycée soafianatra niditra tamin'ity herinandro ity izahay ho an'ny kilasy rehetra afa-tsy ny kilasy de seconde izay vao avy niatrika BEPC amin'ny 13 oktobra no miditra ny mpianatra eto ny amin'izay kilasy izay. Dia mbola misy ny toerana ho an'ny kilasy sasany izay mbola andraisanay mpianatra. Tsy ny kilasy rehetra no malalaka fa ny sasany ihany dia afaka manatona toko.